fagnatsika malagasy zany na président handeha angery de mila miteny amitsika zay zany tadiavitsika saikana fenina le revy be raha tsy niteny zany tamin'iny latsinainy alina iny ny amin'iny fandehanana excursion privé avec volamena feno valise nandeha jet privé nakany Dubai de tsy nalala an'iny ny malagasy satria nafienina tanteraka le izy. De mpanao gazety amanjato, ny radio amanjato, ny télévision amampolo maro tsisy nalala an'iny na de ray ara mahamenatra zany mahagaga fa de za olona tsotra tsisy dikany aty ndray navita ny teny an'iny. De aveo tsy maintsy namarinina le izy, tsy maintsy namarinina hoe zao no natao tany. Ny tena marina aloha de zao, efa ray volana mahery iny no karakaraina. Ngiako fa lida ihany nandeha nakany nanao ny fifanarahana mialoha, fitadiavana ny olona vidy. De ngiasy teny aveo nanaraka teny hoe tena marina zavatra io sa izy zany no supporter garant le izy satria hoe filohan'andro mpanjakana de fara moa ngiara mikamitsiny nandray avion niaraka tamin'ny valizy nandeha nakany Dubai. Vitany mihitsy tsy nanatrika an'le concertation nationale zay izy ihany no hoe nikarakara azy. Vitany zany tsisy raha reny azy aferan'ny firenena any fa bizina aloha. Misy nareo no miteny hoe kaly izy kosa ne zay moa fanadiovana natao tamin'izy izy ne raha-pirenena fitadiavana soa any Madagasikara na le tany fitadiavana soa ahoany bizina ho anazy manokana io fa tsisy idiran'ny gasy zany. Fa minoa nareo ary mijorozy hoe misy pitika kely dolara any aminareo satria hoe nareo niaro azy mba mekely satria centaine de millions de dollars niresaka tamin'iny. De minoa nareo fa tsy azo akory nareo de na $1 ary fa de faly miaro fotsiny amin'ty resaka fanatisme aveugle ty. De misy ny atao hoe secret d'état amin'ny firenena rehetra. Misy ihany koa ny atao hoe valeur de l'homme d'état amin'ny firenena rehetra. Zay ny fahalalako anazy. Za zany mbola tsy nahita président Macron na président ny Amerikanina Donald Trump ka isaky ny handeha hivoaka ny firenena misy azy de mila mampalala ny vahoaka Amerikanina, mila mampalala ny vahoaka Frantsay. Ty za vahoaka amin'ny Frantsay fa handehana Madagasikara ka ampilazany nareo vahoaka amin'ny Frantsay. Ty za Donald Trump andeha ho an'ny Russie ka ampilazany nareo vahoaka ny Russie. Tsisy an'izany. Fagnatsika malagasy zany na président handeha angery de mila miteny amitsika zay zany tadiavitsika. Andeha angery za ry vahoaka malagasy ka mampilaza nareo mialatsiny am'le ohatra. Efa andeha hifitra za io ro vahoaka malagasy fa mampilaza nareo. Zay zany tadiavitsika malagasy. So de mba spécial amin'ny zavatra tsisy dikantsika. Zay mahakasika an'iny. Ankitsy rano entana hoe anozongozona ny fitondram-panjakana de ankehitriny ihany koa zany misy andihana mpanao politika parlementaire miketrika ny fomba entana hoe anaovana empêchement ny filoham-panjakana noho ny hoe ambara zany fa hoe mitondra manao fomba fiasa manohitohina ny fiandrianam-pirenena zay manao haute trahison raha lay votoatiny. Iny zany mikasika le hoe nisy fionana tsy maninona ny tena zany satria ny mpitondra fanjakana koa moa milaza hoe tokony andry tatitra ofisialy. De misy alina hoe di stratégique fionana stratégique tany a Dubai tamin'ny herinandro lasa teo de tsy nandany fisiny olo ny gouvernemanta tamin'ny alalany hoe mpitondra tenin'ny gouvernemanta de ny ministre Gaspard Fenso hoe di stratégique natao tany dia tokony andry fanazavana ofisialy fa tsy tokony andairan'ny tsaotsika de naizana zany mila ny gouvernemanta amin'ny anaran'ny mangarara mba mamoaka na de tatitra ambangifanginy ary mikasika an'izay fa tsy sy ilay hoe mirorosaina ny olo-pirenena inona marina ny tao anatin'izay miditra herinandro tsika tao anatin'iny de aso inona lay fanazavana ofisialy fa natinana sy tena aloha raha hoe miditra amin'ny votoatiny tsika raha nitatitra lay orinasa gazety vahiny africain intelligence de hoe fifampiresahana ara teknika mikasika hoe vandrarana vahaolana mikasika ny tontolon'ny angovo
fiara-miasa samihafa mety hoe lafiny ara-piarovana sy ny sisa de raha raisina am'izay aloha zany de misy zavatra miabo ao anatiny de misy mpitondra fanjakana afrikana taloha moa voalaza hoe isan'ny tao anatin'io nanampy sy nanao karazana hoe fanohanana ka zay amin'ny lafiny anankiray zany tsy zava-dehibe le izy satria raha hoe mpandraraha misy karazana maro to nisy israeliana raha lay tatitra ao fandrasana ny an'ny fanjakana nisy amerikana nisy asa rosiana de tena hoe zava-dehibe zany amin'ny tontolo géopolitika sy politika amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena satria raha ny sary mitranga aloha zany Madagasikara eo anelanelan'le hoe fankatoavana sy tsy fankatoavana tsika nefa mila miasa ary raisina amin'ilay tian'ny député teo aloha Paul Berarasy manana hoe ataoko inona tokoa moa filoham-panjakana filoham-pirenena mipetrapotsiny miandro olona mpitady seza ao anaty birao ka zay amin'ny lafiny indray zany le zava-dehibe fa amin'ny lafiny anankiray amin'ny anaran'ny mangarahara dia ndraindraina hoe isy ny fanazavana ofisialy de raha mampitatsika tamin'ny tranga tao aloha satria raha ny lendresantsika teo hoe misy karazany hoe dingana na tetikady zany entina manao ampesement de tena hoe tany aloha nisan'lay tamin'ny 2016 mbola candidat Andriamatoa Rajoelina de nisy an'lay hoe fampidirana fitaovam-piadiana zay nation ofisialy natolotra raha toa anatony hoe fepitaona zany tsy afaka nanao an'lay hoe fampidirana Andriamatoa Rajoelina fa tamin'izy mbola candidat mbola tsy filoham-panjakana nefa nanao an'izay tena tsisy nisy vorona parlementaire ihany nisy hoe fanadidina parlementaire fa ninina nikopina de ankehitriny zany aty amin'ny volomboasary lasa ohatrany hoe tena mahitaka mahay mitsongoloka mahay mitsikera vao fiona de efa hoe mila an'izao mila ampesement sy ny sisa fa taloha tena ninina nikopina reo hoe karazana fandikan-dalàna tena avo lenta maro samihafa eny na tamin'ny faraparanteo raha nisy an'ilay tery andakana ohatra hoe fanagonana sivily hofanina itapidina zany hoe vao hoe resaka hoe fa sivily atao mitazona fiadina de efa tafiditra anatin'ilay hoe fandikan-dalàna sy fananganana milisy fa tsy nisy nasany tena tsy nisy nasany kofoka fa amin'izao fotoana zao zany de mandeha ny dingana sy ny kajikajy maro samihafa entina anozongozonana le fitondram-panjakana na izany na zany koa tsy rehefa misy koa tsy mety de tenentsika foana hoe misy fomba fiasa ohatrany somary tsy de mahomby ve any anaty serasera ohatra ny mpitondra tenan'ny gouvernement ohatrany hoe sady mandray ato sy mandray aroa fa tsy eto ao amin'ny fiadedenan'ny republika ohatrany mbola tsy misy hoe talen'ny serasera de zay lay endrika anankiray manosy azo eritreretina tokora fahalomanana izay hoe fahabangana kely na tsy na indro kely eo amin'ny lafin'ny serasera zay satria ny vahoaka nge line ary tsapa zany tato aminatin'ity fotoana fo zay miditra lalina ao anatin'ny rahapirenena sarotiny indrindra ireo tanora hitantsika fotsiny farany herinandro teo ny disadisa eo amin'ny resaka zen X zen Y zen Z izay mampifanolana satria misy ny milaza fa hoe misy zen Z zen X Y sandoka izay mibovipoitra any amin'ny faritra fitovinany iny any amin'ny faritra sava iny ny atandrenivohitra koa milaza fa manana an'izay atao hoe zen X Z Y zay eo zany zao no ahitana taratra hoe manomboka miditra ao anatin'le sehatra manara-maso ny fiainam-pirenena ny tanora reo zen zany reo génération zany ataontsika hoe taranaka telo mifandimby resaka moanao teo resaka fifandraisana raisam-pirenena voafarany herinandro teo ane ny sabotsy lasa teo raha tsy diso tamin'ny 17 volana novambra no nandraisan'ny filohan'ny filohampanjakana teny amin'ny lapam-panjakana iavoloha ireo délégation mafonja avy amin'ny vondron'ny firenena mikambana sy miaraka tamin'ny vondron'ny Afrika vondrona afrikanina zany izay fionana lehibe tokoa izy io satria andiniana manokana ny mitoetra raha misy am'izao fitondrana fanavozana zao nitondrandrareo ihany koa dinika manokana mananjanja mikasika ny hoe ahafahana manampy mamatsy vola ity fitondrana fanavozana ity mba hatateraka le fanavozana neritreretina amin'ny alalan'ny PNUD ohatra
ndresana tao anatin'izay ka raha resaka fitsidiana na fionana amina firenena zany no entina haminganana na anakianana ny fitondram-panjakana amiko diso fiantefa zay zavatra izay itsika zany aloha hatreto na nytany aloha raha de tsy afaka nanilika mihitsy ny fikambanana resam-pirenena indrindra moka izao mandalo fotoatsaratra roa volana mihitsika de ho fotoanana tsy eona amina iza na iza zay tsy ain'le fionana zany ny olana treto fa hoe inona ny tanjon'le fionana ary zay le ilaina ny tenendra tokony fahamanana teo any amin'ny lafiny serasera mila mazava tsara satria lasa ny olona indray ny mpanohitra indray ny lasa manao communication na serasera vilana am'lay fionana de reny no vokany ka mino fa amin'ny lafiny indray mety misy hoe fionana stratégique sy somary secret fa naizana tsy zany a tokony isy ihany mba tsy lasa hoe mihinana ambolony ny olo-pirenena raha ianatra le izy a fomba fiady ihany koa amin'ny hoe politika sy géopolitika sy ny fifanarahana sy ny hoe toekarena resam-pirenena fomba fiadina mpitondra fanjakana na tany aloha ary misy ohatry zany hoe any amin'ny firenena mikambana ohatra na miona nampamatsy vola lehibe a de mandeha ny karazana hoe andeha ho any amin'ny sinoa zay rehefa tsy anao nareo zany nisany hoe mety nividianana fiaramonidina o raha tany amin'ilay fanjakana tany aloha izay hoe nentina nanonganam-panjakana moa tamin'izany tena hoe ao anaty négociation de mandeha ny ampidiniana de rehefa tsy amianareo zay mila mitondra vokatra any amin'ny firenenay mila manao tatitra amin'ny vahoakanay a rehefa tsy amy voly zay de hoe laloha zay de ho any sinina ndray ary nyakavola ohatra rehefa miandranay sinoana efa miandranay zaponais rehefa tsy mandeha tsy mameny ary amin'ny firene kafa tsy afa misaraka mihitsika tokony fahalamanana dania ity izao fitondrana zao ny amin'ny hoe fifandraisana amin'ny andro velona satria zao am'ty anio tika hatramin'ny fahavolana hatramin'ny fahasivy amby folo ny volana desambra any doa Qatar zany de Madagasikara mandray am'ilay fionana fivoriana lehibe faraka amby folo amin'ny firenena mikambana amin'ny fifanarahana miady amin'ny kolikoly ary sika de manana solotena amin'ny alalan'ny ramatoa ministra Ndrarambahiny i Christine Razanamasoa no isolo atsika izany rehetra zany kory tsy midika hoe andeha anao business araka ny fieritreretan'ny mpanohitra azy a hoe business reny iketriky reny mavesatra be ny valizy izay manahira zany mieritreretra le faneho-kevitra inona ny ao anatin'ny valizy mavesatra be iny lasa tonga lasa taotsika hoe lasa tranquille lanjaza le izy satria raha mandre le tantatra zany zao hoe niainga tamin'ny telo sasany maraina de ahoana moa zany no afana zay miaro be fatantsika laizana zany mila mangarara ihany koa izao hita hoe nitondra valizy de nisany zao fa matory zavatra reny nivoaka sy miparitaka tara lay serasera sy fanazavana ofisialy de zamy mandrirotra am'izay tiany tondrana anazy eo a de nany anaty n'lay hoe fanoanana politika sy ny hoe mahasarotana amin'ilay tolona ary misy ny hoe manao politika mivoaka miditra hoe androany manohana de rapitso tsy manohana de rapitso tsy manohana de androany manohana de lasa famahofoany ao anatiny a ka zay le hoe mila manapirofo amin'ny lafiny anankiray an'ilay hoe mangarahara sy ny fanavaozana ary mila manafaingana ny fomba fiasa ao anatina toetra rasy fezana manozongozona fitondrana ataon'le hoe tsy maty voalavakibo satria na tiana na tsy tiana de tena mandeha ny hoe fomba rehetra ahoana no tsisy aza foronina tsy misy aza foronina ozy izy minisy mpanjakana am'sahana fanavaozana ramatoa Ianitra Razafy tany teo am'le fivoriana fikanan-doha-pirenena tena CCI hoe isika ozy izy a de anatin'ny vanim-potoanany fanavaozana anarina de le misy tena anankiray farany ary amono afo asa raha tsika aritra zay teny zay amono afo ino le afo vonoana satria efa tsinjo meloha fa tsy maintsy isy ny fingapingana maro samihafa zay raha fahazahoana an'iny a hoe amono afo izy zany hoe tsy mora ny tongavana am'izay fanavaozana zay ary misy vondron'olona misy antoko tsy makasitraka mihitsy hiditra ao anatin'io rafitra vaovao rafitra ny fanavaozana io satria anisan'ny anankiray mety hamotika anadio tsikelikely eo amin'ny resaka kolikoly izany fanavaozana tiana atsangana eto amin'ny firenena izany ka tsy mahagaga raha misy ny feo misy fitsanganana antoko tapoka manohitra ny lamima zay apetraky ny fitondrana am'izao fotoana izao izay voafetra ihany nefa
Tsiratsiratsaratra jabora manify mahafinaritra ny resaka renidinika ny ko betsaka anasana anao zany rehefa avy eo mbola mandana eo amin'ny 2 minitra eo tsika zala amin'ny zavatra rehetra mbola tsy fampiresana satria maro ny dinika maro ny tafa ny rano any ko niakatra ny lalana moa etsy-andaniny fa zao araka le hoe fanavosana tsy vita zao de zao kosa misy olona miteny mantsy ato hoe fa ahoana ihany de ohatran'ny mahatsiaro an'le dokam-barotra io any ny tranondrava tsy vetivety kely de mitsangana ihany ko satria misy an'le dokam-barotra ny klastery zay to izy efa ahoana ihany de efa ngavo maly ve anao nandangananina de vitanao androazy ady ohatra mba somary mampindao ndray apriska an'rety bien reto tsika hoe andao mba somary afy kely ve miaritra kely 15 de 17-5 fa tena za mahita le izy zala kosa amin'nafamay a be lehibe le bangana velan'le zavatra teo aloha tsy maintsy mezaka manarina indrindra ho an'reto le andao ifanoana aloha fa vetivety kely fosa andao mody ifanoana aloha to hoe mody ifanoana de aveo zatra ihany rehefa aveo aveo tsika mianatra indray aveo a tena manoana satria tsy moramora le banga be a izay hoentiny izy efatra am'raha lamotra zao aloha ny tsara jerena tsara e ity fitondrana mandalo ataoko hoe mandalo satria tsy atsy anatin'ny 2 taona tsy tiano antenaitsika ny fanavozana tsy tiano antenaitsika ny fandrovana fa ity fitondrana tiano hitondra makany amin'ny fandrovana samy hafa zay hitondra lasitra sy rafitra makany matongavana am'izay ny repoblika fahadimy zay mitsangana eo no manatanteraka izay rafitry ny fanovana zay fa ity fitondrana mijoro ity de mamolavolana zay rafitra zay ka raha izao tsika de mananteny ay zazajeo ny rambe anatananarivo mandeha anao mila jetski mandeha any io kongetany misy le fanabeazany raha mahita zao tsika tambajoro tena misy le garabana le tsy reny reo mandora am tsy lany mihitsy zany de aveo tsika ihany no menimenina rehefa aveo menimenina tsika satria mangasy fivoahana ary io tsy hatram'izay a fa le toetsaina koa zany tena isika zao zany ny tena rafitra voalohany ny rafitra voalohany mila miova de ny olombelona tsirairay avy mihitsy aloha fa tsy président Mikael tsy ministre tsy olo-bavam-bahoaka fa tena izao seanao manao ahoana ny fitandrovantsika an'izay fahadiovana izay hiditra amin'ny fahavaratra ary tsapa tamin'ity izy mirahalahy fa somary betsaka ny rotsakorana mafimafy mihitsy ary mafy ny rotsakorana tsy tahaka an'izay tamin'ny seho tamin'ny taona lasa ka lasa avy roa eny avy folo eny aza ny fahavoazana n'izao fotoana zao indrindra na hoe tamin'ny drenivohitra raha mitah tamin'ny taona lasa satria ny fako tamin'ny taona lasa mbola tsy afaka miampy ny fako tena fako le fako tena fako miampy ny fako 2024 ny orana ny en'ny tombo mazava loatra raha vao orana kely nataotsika hoe 10 minitra 10 minitra de fa tsy afaka ny fiara tsy afaka moto ny vehivavy manainga pataloha izy io zany le hoe nahazo roatra ny vehivavy ny taninareo sady manasa feno no manainga zipo no tsy fatsaka zay fanapiavako tsika zala asa na tsikaritra tamin'ny farany herinandro iny koa nanao etsika zareo amin'ny polisy pirenena sy ny polisy municipale resaka tamin'ny lalamby zany fanadiovan'iny de misy sarina laina mihitsy moa fa lasa fanahazan-damba ny sisin'ny lalamby zay tena mampidosa raha tsofin'ny rivotry reny lamby reny ka miditra anaty kodiarana sy any masinina any de teraka zava-doza zay misy ihany koa le fanimbana ny arofanina zay napetraka tamin'izy reny izay mahagaga le toetsaina tena mila ovaina hoe zavatra tsara mipetraka de misy miny manimba fotsiny ary entitra ny ao anivon'ny polisy pirenena isambotra an'ireny olona ireny ary tsika ihany koa aza miandro samborona ny fanentana natao zany de hoe andao tsy ezaka hoe obedesina andao tsy ezaka hoe obedesina satria samy olon-dehibe ary mampalahelo ange mahita an'le olona miditra anatina toerana fitazomana ren'le hoe cellule reny misy miandry reny mpianakaviana ray mpianaka be dehibe atao arina atao ivelany inananananio ohatrany nanompa fitany filaminana kely fotsiny ohatrany kely fotsiny de ao voatazona 420 rao de ny tena moa mandalo de ray zay moa zany tanàna eny ray aman-dreny kely de mampahoana raha sefana fa avo efa namana io de eo izy manazava hoe zao ny ato de io za hoe aza miandry bedesina marina ny teneny zokoromity teo maranantsika azy aza miandry bedesina tsika fa isika aloha no bediny tena tsika voalohany za zao nena tsy voany nena le tsy fa tena nataoko aposy le voany de gaga nytao ohatrany inona dolo reo aposinareo de reo ny zavatra nohaniko fa metiko moto satria fantatry fa raha iza manao azy de anao ihany ko ny olona eo akaikiko satria mahita nanao an'le izy de eo le toetsaina mila miova zany fa manahirana be metrehtra hoe olona avany gasy avy any ivelany tsy ariny any amin'ny aéroport ivelany le fonona bambosy fonona chocolat fa rehefa tonga etsy amin'ny aéroport tsika etsy izy
voavoaka de ary iny le fonona chocolat zany androatr'zany velany any Chine ohatra olona rainge nanomboan'ny fivoarany Chine amin'ny resaka fahadiovana sy ny filaminany nanome modely izy hoe ity sakafoko ty tsy ariko eny an-dalana fa ataoko anaty sachet de rehefa tonga eny amin'ny tabapako de ariko de niapitapita io zavatra io hitany ny olona lasa anatra io niainga avy tao an-tokantrano io niapita makeo amin'ny fiarahamonina io lasa niainana lasa fahazaran'ny mponina ka raha ohatra tiatsika ny tonga amin'izay hoe fanabeazana mirindra sy fahombiazana izay de mila isika mihitsy aloha no miova rehefa miova ny ao an-trano tatasineny de miova ihany koa ny tokantrano miova ihany koa ny